Ny asako dia mpanao maçon aho fa tena tsoriko aminao ry zany fa tena ny zanako anaky efatra ny ao an-trano ao, enina amin'izay mivady fa tena fafakio a! Tena devant Dieu zany fafakio ary tena tokantrano tsy haka hozy ny ohabolana. Za tena mpanao trano fa hitanao raha misy tselitselika dia manao fefy bararatan'olona mikaramana resaka 2000 3000 dia mehezan'ny ankizy ary aho hoe ahoana ry zoky donné lasa aty dia Dia tena moa ray aman-dreny dia manindry fo satria lasa sahalan'ny fahafaham-baraka ilay fitadiavana satria lasa mihena be any mihitsy izy. Dia tonga amin'ny hariva za dia ilay vadiko ao an-tanàna ao, inona moa ny azonao ataony fa dia sahala ny lasa misy disadisa hatrany anaty tokantrano aza na zay mivady ary. Vary ity no tonga dia vidiako vidianako vary a. Ny tombotsoa aloha dia mba sao zany le hoe mba misy iainana mandra-pakory izay akory ary isaorana be dia be ny fanjakana mihitsy fa raha sahala anay zany dia efa voalala voatango e, raha sahala any amin'ny tokantranoko aloha zany fa tsy dia hoe za ve dia ho ambanin'ny hafa rehetra moa fa ny fahatsapako ny tenako a dia Tena tafiditra ny fahasarihana ary raha ny programme-ko tamin'ny asa tokony ho ataoko tamin'ny au mois de mars, oay tokony mba hoe tsy sahala an'izao e. Fa lafo hatramin'ny kiraro e, lafo hatramin'ny kiraro, radio, téléphone. Dia tombotsoany izany aloha dia izay teneniko izay hoe hoe mba mba misy fisentoana satria ianao efa tsy afaka le mivoaka dia ho aiza ary. Dia mba afa mba milamina le saina zany hoe eo le sakafo dia efa mba eo raha sendra mivoaka zany anao dia mamafamafa tokotany sy hoe ny fiompiana moa etsy andaniny tsy maintsy mivoaka reny dia mampiditra an'ireny sy manaranara-maso satria mpangalatra koa aminay amin'ny soavimasoandro iny resaka akoho zany, vaky trano vao ela tao zao dia zay aloha no tena marina. Feno fankasitrahana, tena feno fankasitrahana ary enga anie mba tsy ho hisy ny aretina fa mba zava-tsoa hahasoa no hanampian'ny fanjakana indray hoe te hamboly ianao an, inona ny fambolenao? Mamboly vary aho dia omeo vola ampiasaiko amin'iny dia averina indray ny amin'ny fanjakana, sa sahalan'izay izany raha ny fandinihako aloha. Ny asako tompoko manasa lamba dia maloha zay asa asa zay vita eny e, miaraka amin'ny zanako mifanampy zay mianaka satria izy mbola tsy mahita asa dia mifanampy. Ny fiantraikany tompoko dia raha ohatran'izao aho teo aloha manasa lamba isan'andro mbô manadio eny amin'ny tranon'olona eny dia lasa indroa intelo anatin'ny herinandro ihany vao mbô mahita an'ilay asa atao satria ny olona sahirana. Tena misaotra ny fitondram-panjakana aho tompoko fa mbô misy entina hiatrika an'ilay fihibohana tokoa ilay izy dia misaotra betsaka ny fitondram-panjakana rehetra rehetra. Mankasitraka tompoko. Tosika fameno zao an! Vao anjaranay zao maka vary amin'ny alarobia dia entina hakana vary, hividianana sira, savony, menaka kely fa tsy dia tia an'ilay menaka mandry loatra moa fa efa lehibe ny tena dia fa zay e! Zay no tsy maintsy ampiasana azy mba hoe mividy zavatra maromaro ohatra hoe sira dimy, vary sahala amin'izany, labozia kely ilaina satria ny jiro tapatapaka foana dia izay dia mba ampiana gotigote kely eo e. Ny asako tompoko dia miasa an-tselika ilay mitaona entan'olona ireny. Tamin'ilay fihibohana tompoko dia ny asa moa tsisy, ny tena tsy afaka mivoaka dia ny zo anisan'ilay tosika fameno zo zao dia mba hoe hita hoe milamina kely aloha izany satria ny ôkôlazin'ankizy tsy maintsy aloa. Dia ny ny ampiasaiko anazy indray zao ankoatran'ny ôkôlazin'ankizy dia hividiananay sakafo moa hiompiompiana zavatra ihany koa mba hijerevana ny hoavin'ny ankizy.